Dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra tonga soa ato anatin'ity vidéo vaovao be any Antso Vao Martin ity. FAQ miaraka amin'ny Lolita Mura Karainy Donoval, tsy hay intsony izay tena anarany fa dia izy daholo izany. Bonjour ry. Miarahaba ny Antso Vao Martin dia miarahaba ny mpijery rehetra. 16 taona taty aoriana, tena ny anton'ity FAQ ity izany verina kely amin'ny tena taon-dasa tamin'ny andron-dry Lolita nahafinaritra be. 14 taona tamin'izany, firy taona? 15. 15. Fanamarihana voalohany aloha, alohan'ny hanombohan'ity FAQ ity, tsy izaho i Lolita. Tena ny toerana nitondranay an'i lisany ary tato ilay salon iny. Tato ny salon nay, tato ilay hoe. Tsy tian'i ale nama. Inona nefa ny problème atao e? Tsy tian'i ale nama. Ndraikaiky mila mamerina kely, mampatsiahy kely an'izany 16 taona lasa izany isika ato anatin'ity FAQ ity, ka dia hanomboka fanontaniana izao aloha. 20 ny fanontaniana ho apetraka. Raha misy olona anankiray ka mametraka fanontaniana telo na efatra, dia kotiana fanontaniana telo na efatra. Raha ohatra nefany ka misy fanontaniana tsy tian-dry ho valiana, dia omenay asa ihany ry. Ohatra hoe asainay vazavaza be etsy an-tokotany etsy, ohatra asainay miteny hoe ody ô, dia tsy raharahanay na fantatr'olona be ndry ary manodidina fa. Tena fantatry ny ato aminay mihitsy aho, tena manomboka mitsofoka any anarina any. Aiza ny tranon-dry Lolita? Lolita mihitsy ny anaran-dry aty. N'aiza n'aiza dia Lolita no fiantsoana anazy. Ianao tsy zanataka eto na anaram-petaka tafiala intsony. Mitovy an'ilay hoe raha mpivarotra ianao dia ilay entana amidinao ohatra ny anareo ve izay tsy haiko hoe kisoa. Kisoa dia resaka tena cochon de lait. Manao tompoko saika mba hitady an'i cochon de lait azafady. Ka dia lasa isika fanontaniana isany mazava ho azy ilay apetraka. Dia napetraka tao anatin'ny commentaire an'ilay sarin'ny kalakely ity. 1400 commentaires lisany, asa hoe inona daholo nefa ny 20 amin'ireo ihany no jerena. Lasa ary. Fanontaniana voalohany a, 1, 2, 3, 4, misafidy iray amin'ireo. Trois. Marie Alice Nomenjanahary. Hay super fan coucou Marie Alice Nomenjanahary. Fa maninona no tsy nitohizana intsony Lolita 2? Prévu nga koa izany? Efa prévu aloha ny hoe tokony tohizana ilay izy. Za mbola mpianatra tamin'ireny. Migitrika foana satria mandeha manao tournée. Inona no ataon'ny mpanao film rehefa manao tournée? Ka za sady mihira tamin'izany. Hay moa kala mpihira. Hay moa. Tamin'ireny aho classe de seconde tamin'izany. Tsy mianatra mihitsy aho fa par semaine presque mandeha mitety province. Ireo izy zokinay hoe na mihira na mianatra na. Ndry ve nahay? Tsy nahay izaho le. Kosa aloha tsy hoe sady tsy any amin'ilay mahay bien, tsy any amin'ilay tsy mahay fa eo antenatenany. Amin'ireny dia nisafidy hoe aleo aloha za mianatra fa ratsy mba vita amin'ny bac aloha dia avy eo tohizina indray. Dia izay nahatonga ilay hoe nijanona kely aloha dia nitohy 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 ilay fijanonana dia io aho io izao. Mandrak'ity ny androany. Dia inona izany ny moral an'ity histoire ity hoe aleo ny ankizy ngitrika tsy hianatra fa aleo hanao mozika satria raha vao asain'ny lisany maka pause a, dia pause jusqu'à firy taona kary izao tsy niverina intsony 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 intsony. Ah, fa mbola mieritreritra ny hiverina ka fa tohizo ihany ilay Mbola mieritreritra ny hiverina izany. Izany afakafaka folo eo a, pause resaka fianarana izao ry pause resaka asa. Pause intsony izao. Fa première édition zany izao ty FAQ ako ty, ataovy capture azafady. Tojo Hasimanana Nathalie JRL. Coucou, za koa mpankafy an'io e. Za koa mpankafy an'io e. Fa izy io. Ary mba aiza i Lolita? Fanontaniana voalohany, Mopera ary Dadan'i Murat amin'iny. Fanontaniana telo izany. Aiza aloha i Lolita izao? Tao am-pianarana iny Lolita mipetraka eny akaikina Tanjombato eny izy dia mbola any izy mbola salama tsara. Mbola salama tsara, efa olom-be koa. Ay, olom-be satria mbola lava noho za. Aiza Mopera? Tadidin'i Lisa Mopera. Bom bom bom. Zao a, tsy tonga ny toerako dia efa mopera no manao chœur. Fa zaho nga mahay mihira? Mopera no nampianarina mahay mihira ko tsy mahay mihira ahoana? Manao fotsiny hoe bom bom bom. Andao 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 fa manao répétition izy e. Eny ary. Mianatra lesy mopera. Mopera koa mbola any, mbola salama tsara. Mbola mopera? Ah, tsy mopera mihitsy izy loka. Amboary aloha saina inona marina izy iny? Olon-tsotra. Manambady izy izany izao? Eny, manambady ohatry ny manana zanaka roa angamba izy izay raha tsy diso aho. Maro mantsy ny crush crush tamin'izy iny tamin'ilay film ireny. Izany raha tsy mopera dia efa manan-janaka roa sy manambady, tsy mety tafiditra mihitsy lisany. Dokotera, inona ny vaovao? Ah, dia tsisy ny paosy koa. Zay tena mazoto miangona mihitsy rehefa nareo tony no mampiangona ao am-piangonanao. Ary ianao tsy tokony hanao an'itony ety koa fa manjary fantatry ny olona be mon père. Sao dia tsy mety ry zanako izao ataonao izao. Fa angaha moa misy olona mahita antsika aty no tsy hety? Ny ao ambony mahita. Misy rihana izany ito tomobilanao Andriamanitra ito. mahita ry zanako. Andriamanitra ary miteny hoe mba Miala tsiny. mifankatiavinareo. Didy vaovao no omeko anareo mba hifankatiavanareo. Azafady, miala tsiny ry zanako azafady. Afaka mivoaka ianao. Za ve dia avoakanao indray nefa efa tafiditra ato? Occasion iarahantsika sy ianao nge zao e. Rehefa tsy hivoaka ianao dia izaho no Inona hivoaka. ary ty ry Francisco a? Bady bogosy be ohatr'izao ve ianao dia matahotra vehivavy e? Dadan'i Mura amin'iny, izany hoe dadan'i Mura tena iny sa ilay dadan'i Mura tamin'iny? Fa rahoviana ihany ianao ity vao hianatra Mura? Amin'izay ianao tsy mety misakafo mihitsy. Misy fiantraikany amin'ny fahasalamanao anie izao. Ah, le dadako amin'iny tsy tena dadako, mbola any any izy tsy haiko hoe aiza moa zany izy zao, elaela koa zay tsy nihaona. Dingadingan'ilay any hoe tsy maty hatramin'ny raha. Za saika nefa hisy fanontaniana nefa iny zavatra tsy aritry ny re. Mety hisy sinoa izany ve Mura? Mety hisy vietnamienne deuxième génération. Inona moa izany izany? Tsy haiko akory izany hoe inona izany deuxième génération. Ah, génération voalohany zao mamanay, ty tena vietnamien tena vietnamien dadanay dia mamanay génération voalohany dia manaraka izay, zay zany deuxième. Dia rehefa niteraka anay dia troisième dia quatrième dia. Mbola tsy azoko ihany. Ohatra hoe dadabe anay a vietnamien tena nanambady gasy. Sosotra. Dia niteraka izy a dia iny zanany iny no. Ay metisy aloha mamanareo fa ndry metisy metisy. Metisy metisy. Dia mamanay ilay génération voalohany. Eh, azo amin'izay. Ay, zay vao azo. Ndry zao mahay miteny vietnamien. Mahay an'izany. Mahay ah. Mahay fa tsy azo tenenina eto. Ndry zao efa tany Vietnam efa tany amin'ny dadabe anareo. Dadabe anay efa maty. Mbola tsy tany fa maniry ny ho any indray andro any. Izany hoe samy hafa mihitsy aloha raha ankizy malala ny vietnamien sy ny sinoa. Iza moa ny anaran-dry teo ry Mura Chong Chong? Ny anarana artiste Mura Kan Chan dia le Kan anaran'ny dadabe anay, dia le Chan anaran'ny zandrinay lahy. Nom de famille an-dry zany izy? Doan Din. Mura Kang Chang Doan Din Tin Tin Plan Tan Tin. Fa manana anarana teny gasy iray fotsiny aho ka. Tiavina. Iza no tena anaran-dry iray complet zany e? Doan Din, Tiavina, Mura, Karen. Dimy fa fo kely. Iza fiantsoana an-dry zao? Ny ato an-trano sy ny fiantsoan'ny olona anahy en général ny olona izay mahafantatra anahy dia Mura daholo. Karen Doan marika-na akanjo indray. Iza indray iny zany? Merci aloha tamin'ilay ambonin'akanjo nomeny ambonin'akanjo a. Fanontaniana fahenina raha afaka ny Riantsoa super fan mbola mifankahita ve nareo sy Lolita amin'izao? Ty adalan-dry kiry Mura e! Ry Vicky tsy nandeha nianatra fa nampianarana anasa lamba kely. Toy ny vatana ivorana akia tsika roa, lena miara-dena, maina miara-maina. Zay sy Lolita aloha mpihavana, zanak'olona mpianadahy zay. Cousine-ndry zany iza iza moa ny anaran'Andriamanitra? Anika. Anika. Efa le misy le fiarahana en famille reny no mifankahita zay. Nokoloina Randriamanantena. Fa manino ry tsy manao film tsony? Fanontaniana voaloha efa voavaly teo satria le naka pause dia mandrak'ity ny androany tsy tafaverina intsony. Fanontaniana faharoa, fa manambady ve? Fanontaniana fahatelo, si oui firy izao ny zanak'ndry? Tomany mihitsy aho mijery ny film Lolita tamin'izao. Ilay nanaovan-dry azy mihitsy dia vaky ny fo. Kay moa film fotsiny ihany dia tapaka indray ny tsinainy. Tsy mbola mahazo mandeha manao élection aloha ndry zao fa mbola ataonay batemy. Azo. Za chef de classe ato dia izy ny délégué de classe. Zay roa reo zany an ny olom-boafidy ny mpianatra sady solontenan'ny mpianatra. Jery atrika aloha rehefa manatrika ny chef. Ndry moa manandia? Alefa ndry mandia igny. Ratsy Ramilison be sigara. Mpandeha atao be zany. Za tsy mahay alefa lisy aksy re. Ay, nanerika be aho teto amin'ny téléphone kely. Ndraikaka. Dia désinfecté ndry rehefa eo. Efa manambady ve ndry? Mbola. Tsia. Mba asiana alina kely ka i Mura zany an mbola tsy manao hoe mbola manao tsia. Zany hoe mbola mandray CV. Alefalefa aty aloha sao dia mba. Misy olona tsy manambady fa manan-janaka. Anontaniako ihany, manan-janaka ve ndry? Tsy manana, i Lolita no efa niteraka. Te hanontany taona fa sao dia misy manontany taona dia manjary mijapy fanontanian'olona fotsiny an. Bonjour Yves. Bien bonjour. Ka tsy mikotrana. Indrindra. Yves sy Mura mpiara-mpikotrana teo Talatamaty. Aiza ilay kambana kely ireny? Manana zandry kambana ry vavy a! Ah, mitovy Fa tsy le mitovy. be ohatra mitovy angamba amin-dry angamba izy roa vavy. Zandry sady ve? Ie. Aiza ny anazy Zandry zandry? fa tsotra izy ireo avy eo. Aika moa ny anazy zandry fa zanaka. Ie. Adinoko hoe détail iny eo zanaka fa manao Tamin'ny zanaka. confinement ireny. Le fanontaniana mbola tsy hita ilay ramatoa. Fa raha Robert, iza moa ilay ramatoa nasiaka be ratsy fanahy tao anaty film iny? Iny izao no tiako ho hita koa. Mamanay amin'ilay Fa ratsy fanahy be mamanareo amin'ny tena izy. Amin'ny tena izy tena contraire an'iny mihitsy iny madama iny, tena gentil be izy, tena sady na amin'ny resaka ary izy tena malefaka kely. Ohatran'ny hoe iny ny rôle tena hainy, na amin'ny film hafa ary izy dia tena ohatran'ny mitontona amin'ilay rôle olona ratsy toetra. Heverinao fa tsisy mahalala moa ny zavatra ataonao? Mpamosavy vazaha ianao raha misy mahita. Fa hay mpanao film mamanareo? Hein. Aoka izy mamanareo zao. Mamanay le mamanay aloha sa le mamanay tamin'le film? Fa ty izy ty resahany Mamanay amin'le film zany anontaniana zany iza hono ny ratsy toetra be. Fa iza moa? Ah, mila Firy minitra eo? Okalo. Adina. Misy tremblement de ay, ohatra. Ah, ça va, ça va. Ay, voadona mihira. Ça va, ça va. Variana koa mijery anareo zay zavy mikotrana. Tsy misy manontany mihira. Ka mila siramamy. Franklin Andrianiaina, bonjour. Ianao ve tena mpihira dia tena hiranao mihitsy ve le Lolita iny sa film fotsiny? Le film ve navadika hira sa le hira no vita voalohany dia navadika film? Fanontaniana tamin'izaho vao tena, ie, tamin'izaho vao tonga teto a. Tonga dia be resaka be aho dia saika andeha hametrametraka fanontaniana be dia izy andeha hitantaratara be tany be koa dia hitantara dia za oka aloha mihitsy aloha fa aloha rehefa manomboka mihitsy le vidéo zay tsika vao hiresaka. Tena isan'ny tena fanontaniako mihitsy te le hira ve no lasa film sa le film lasa hira? Dia misaotra betsaka ny Franklin Andrianiaina fa voavaly eto fanontaniana. Eny ary, ataovy aloha feo ny anoko e. Lolita namako efa ela be. Lolita tsy tiany ankizy be dia be. Atao slow zany le izy. Ah, atao dance. Un, deux, trois, quatre. Ny raha mafimafy ianao a, fa tsy henoko tsara. Lolita namako efa ela be. Lolita tsy tiany ankizy be dia be. Le hira natao voalohany efa navoaka le hira dia avy eo hoe maninona moa zany ty hira ty raha avadika film dia tonga dia mamanay nanoratra an'le film, le iny film iny mamanay tena mamanay. Tsy fantatra intsony iza tena mamanay, iza tena dadanay. Mamanay tena mamanay le directrice amin'le film mamako. Iray ny ao amin'ny classe-nareo a, Romy ny anarany, dia izy akia chef de classe-nareo a. Izy nanoratra anazy a, dia avy eo réalisena ho navadika ho film, lasa bande originale an'le film zany le hira. Fa inona no mahatonga an'le hira Lolita? Lolita. Tena tsy haiko mihitsy fa tsy za moa zany namorona le izy fa le tamin'izany le hoe te hihira dia tonga dia mena hira dia Hira indry daholo na inona na inona hiranao teo. Ka tamin'izany tsy afaka misafidy aho hoe zao satria za koa tamin'izany mbola zaza dia tonga manome hira dia tonga dia atao daholo. Iza nanome an'iny? Ny idée tamin'iny hira iny, idée hoe ataovy mpinamana le ao anatin'le tononkira, mamanay nanome ny idée dia DJ Sissi namorona le hira. Misy olona be dia be mihitsy fa miresaka DJ Sissi a. Dia DJ Sissi izany koa tena nanamarika ny andolantsetonoay. Efa nanao chorégraphie tamin'ny DJ Sissi zay. Pyari pyari meri jaan sara. Pyari pyari meri jaan sara. Bonjour, sandrinareo. Bonjour, sandrinareo. Fa firy mena ah, sao dia isy anontany zany. Hoe anontaniako ihany firy mianadana Ah, sept. Ah! Ie. Wow, ay mamokatra be tantara sy mamanareo. Manana zoky lahy iray za a, any an-dafy a, dia avy eo za dia zandry lahy anankiroa a, dia zandry kambana roa vavy a, dia izy zany hoe quatre filles zany zay. Dia ndry fa firy? Za voalohany amin'ny vehivavy fa faharoa amin'ny tena. Mbola manenjika firy zany tsika raha-papany? Tena raha zany. Ah, ty le fanontaniana efa nandrasako. Maman Steve Shannon, coucou, film nanamarika ny fahazazana ity. Nisy fotoana nalaza be hoe maty hono ndry. Inona nahatonga izany rumeur izany akia? Dia aiza akia Lolita amin'izao? Lolita amin'izao zany efa voavaly izany hoe fanontaniana le momba an'le rumeur be. Zahay mipetraka teny Anosizato. Tamin'ny anahy zany nahafantarako zao tonga avy any tonton anay tamin'izay. Dia hoy izy dadatoanay hoe hay efa fantatrareo nga le vaovao. Hitanareo moa le sipa kely le sinoa kely naman'i Lolita iny? Maty hono izy. Tena nalahelo be mihitsy aloha zahay tamin'izay, latsa-dranomaso mihitsy. Dia maty nanao karting nihodina hono ry dia maty. Tena ohatran'ireny hoe nanatri-maso ireny mihitsy izy nitantaranay an'izany zavatra izany. Avy amin'izay mahita ato aho, mahita karazana fahafatesana, misy moto, misy tomobile, matetika accident daholo foana aloha ny zavatra resahana. Taiza ny fiheveran-dry an'izay rumeur izay? Dikan'ity hoe rano, angalao rano, de l'eau. Inona akia io sakafo io? Tena, sambos. Sao misy sambos? Misy sakay koa. Aleo maka kely iray zay. Lasa aloha. Mila détendre kely aloha ny atmosphère ty. Valiana am'izay rehefa anontaniana. Misy olona mahafantatra fiainanao izay tsy fantatra hoe misy akory. Firy taona ndrina ianao zany voalohany? Mba ela be mihitsy zany zavatra zany ihany koa. Dia tamin'izay aho efa nanao interview tamin'ny télé aho hoe tsy marina zany fa hoe za mbola velona. Tamin'izany moa Facebook mbola tsy malaza be. Nisy fotoana arany aho tamin'izany zay mbola manana maison de production zay, dia tonga teo an-tsenanay teo mihitsy le olona nanontany mamanay: "Azafady madama, raha tsy mahadiso, maty hono le zanakao." Dia ah, tsy maty zany ny zanako izy mamanay. Le izy a miovaova be foana, en général aloha moto foana le izy, fa le mandinika aty aoriana dia za hoe sao de mba, satria za nisy fotoana za manko mitondra moto foana. Nisy fotoana nitondra moto a, nisy olona niampita tampoka teo Merina Afovoany a, dia nianjera, fa nianjera dia nitangoron'olona teo, dia tsy haiko hoe le olona mahita eo ve no niteny hoe nianjera i Anina. Matetika manko rehefa misy hoe Anina hono nianjera, dia miova foana iny sujet io. Mandra-pahatonga ny hoe any Anosizato izy lasa hoe kartine. Nisy fotoana tsina zao a, nisy tomobila maty teo Ambohimanarina. Za tana tomobila tany aoriana tany, dia misy embouteillage be, dia hoe fa misy inona ao izy le chauffeur. Teny le olona avy atsy ampita hoe misy 114 maty ao. Nihaino le olona ao alohako indray, misy maty hono ao anaty 114, dia zay mahatonga le embouteillage. Ohatr'izay le izy hoe misy zavatra miova ny antenatenany eny a. Sady mamely fantsy ahy zany ry tonton anay tamin'izany e. Sady izy iny koa zaza pourri gâté be manko, dia avelan'ny dada sy mama mitondra tomobile, mitondra moto, mitondra kartine, ka zazakely ve ny ampitondrana kartine ko aiza izy no tsy ho faty. Ohatrany mihitsy ny fomba fitantara, sady mienjonenjona mihitsy izy tamin'izany. Vao tamin'ny atoandro teo mihitsy zany nisy nandefa MP hoe efa ianao i Murat, dia eno aho fa maninona anao ary henoko hoe efa maty, dia gaga be aho kay ianao amiako aho. 3 taona aty aoriana zany efa mazava izay ny resaka, tsy manino tsy manino sady 16 ans aty aoriana mbola tsy fantany indray izay hivadiko an'io indray aho kelikely. Mety rehefa avy eo ihany dia misy zavatra vaovao be indray. Ah, zao koa efa MP fa za mesy toy ihany le resaka teo fa tsy hoe manisy sirany izy iny fa fampitohy ihany mantsy le izy hoe tao aorianan'le eny hoe maty hono le zaza, dia ndry koa le tonga dia le naka poste tsy hita intsony. Zay koa vao mainka nanaparitaka be an'le rumeur. Misaotra betsaka aloha tamin'le jeu. Fanontaniana faha-14 tsika izao. Tatily, coucou, Liantsoa. Liantsoa an'isa 2 3. Efa nandalo tao tamin'ny FAQ ako izy a. Tora-po angamba. Mahafinaritra mahita azy ao amin'ny GMMC. Maniry haheno hira vaovao izahay. Heritian. Ao amin'ny GMMC ndry izao. Ie, mbola ao foana ka. 6 ans zay ny tao. Tiako fanontaniana tena be mpamety. Ando Heriniaina Michael. Un mètre firy Murat tamin'iny film iny, dia amin'izao firy mètre? 1 mètre firy zany? Tena tsy haiko hoe 1 mètre firy tamin'iny, fa ny amin'izao aho 1 mètre 45. Tena marina, sady fahitanana ho an'ny ray aman-dreny ihany moa zany le izy, satria ohatran'ny hoe mamanay zao tsy nahafantatra, dia za tamin'ny mbola kely a, dia vokisana ireny fromage le pâte malemilemy ireny, menany ireny foana, menany ireny foana, dia lasa manana problème ny taolana, lasa malemy taolana sy ny resaka fitomboana, tonga dia tsy mitombo zany moa ny taolana malemy. Nefa zany zavatra zany tsy fantatra fa tamin'izaho le efa nanomboka za nanao film ireny, après an'ireny aho nanao bilan général, ohatran'ny hoe mijery fahasalamana, dia tamin'izay nahafantarana an'izay zavatra izay. Nanomboka tamin'izay ohatran'izao mamanay nitaiza an'ilay zandrinay farany teo iny, tsy mba manome, raha manome fromage zazakely zany a, le pâte dure ireny foana nomena anazy fa tsy omena an'le malemilemy, misy problème any amin'le fitombon'ny zaza. Kay lasa lavitra be tsika. Nisy fotoana tsy ny anahy zao tato amin'ny colonne vertébrale tato ambany tato a, raha tokony mahitsy tsara ohatr'izao anie ny olona rehetrarehetra, dia ny anahy manao an'izao, dia nanao traitement foana nitsaboana, dia zay nahatonga ilay nijanona le croissance, dia tsy nitombo intsony. Dia tokony nahitsy zany iny? Efa nahitsy, efa le ahitsy ahorona foana. Orina foana hein. Sarotra be manao an'io des années hein. Mankasitraka indrindra tamin'izay satria izay zao mbola eto ampitaizaina zaza kely kambana zao herintaona sy tapany. Tsara ihany le nisy le fanontaniana ohatran'ireny. Eto zao zany sady lasa fanentanana le. Mankasitraka. Fanontaniana zay santatry ny aina Sahoby. Rahoviana ndraiky ny fête d'anniversaire ndry no atao direct amin'ny TVM? Za mba invité fa te hanatrika an'le izy enga anie mba ho voasarika, ary voasarika tokoa. Nisy an'izany nga? Mbola vao mandinika hoe nisy an'izany ve mety tam'le, satria jour d'anniversaire ko ny sortie an'ny albumako voalohany moa sady tournage le partie tam'le film, dia mety tam'izay angamba izany. Anareo ke nahitahita fomba nampalaza be taloha. Mamanay moa zany no tena enjana tam'izany, fa zay le manaraka renirano fotsiny hoe andana manao an'izao, lasa andana manao an'izao, dia lasa. Izy mianakavy a, efa mandeha dia mandeha ny fotoana ary dia misaotra antsika mianakavy. Ny antony, araka ny fanasana izay efa noentina tamintsika koa, dia lanonana roa sosona no tontosaina eto amin'ity toerana ity anio, ka ny voalohany fitsingerenan'ny taona nahaterahan'i Murat ho amin'ny anio, satria dia feno 16 taona katroky Murat ho amin'ny anio. Tehaka marobe ho azy ireo. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Sandratra Eva Rakotozafy. Coucou Mura, tena dadanareo marina ve hono le vazaha tamin'le clip iny? Ianao ohatran'ny lasa mpandihy matihanina e? Maninona no tsy nihira intsony? Zany hoe le amin'ny faran'le film angamba le zay anontaniana le karana moa zany. Eny efa vazaha ihany zany na karana na. Ah, fa vazaha ao occidentaux, vazaha occidentaux. Ah, karana zany e. Karana zany. Zany izy fa tsy vazaha. Ino moa le fanontaniana teo? Tena dadandry ve hono iny vazaha iny? Ie, dadany taiza moa zany de fa izy efa maty tamin'ny 2019. Eo ary dia miara-mihira daholo isika. Ry olona lasa mpandihy matihanina. Mpandihy aloha zay vao mpihira. Ny tombovako voalohany nandihy za nandihy tamin'ny DJ Sissi. Misy clip zany ve ao? Raha misy tsy haiko na misy amin'ny YouTube. Ah si misy. Mendry anazy ah, mendry anazy de rehefa tsy mendry anazy de Misy hoe eritreritra aho fa tsy palina. Nandihy tamin'ny voalohany fa tamin'le clip ny mampime be aka. Tsy raharahanay zany. Eritreritra aho fa tena tsy ho poaly ny nataoko anao omaly. Mieritreritra aho, ouh, ny anao azafady. Mieritreritra aho fa tena tsy ho poaly ny Saika hanao fifaninanana aloha ny ahy, saika nanao pazzapa. Ay, drika nanao pazzapa. Ay, Saika nanao ka nanao. Za efa nanao mihitsy. Ay, tsy raha ny bêtisier. Tsy raha. Mbola kely loatra. Dia nandeha aloha le pazzapa 1 dia nitongo be tatatrany hoe za hanao pazzapa, za hanao pazzapa. Dia tsy navela mamanay nanao aho fa tonga dia andao izy tonga dia ampiraina dia zay nahatonga anahy nihira. Firy mama zao ny hiran-dry? Tamin'ny album 1 13 ny hira efa mivoaka efa any YouTube any daholo izy 13. Tonga manao recherche fotsiny hoe Mura Kanchana dia mipoitra daholo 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 izy rehetra rehetra. 14 miaraka amin'ny extrait ny film moa zany satria le Lolita misy clip anankiroa. Ny anankiray misy extrait na film dia ny anankiray tena clip tamin'ny vao nanomboka. Angamba tsy fanontaniana fa firariantsoa anankiray a, tantara anecdote anankiray tiako vakiana be. Onintsoa Rakotonirina, za indray saika hitantara anecdote kely. Tamin'izay za tsy nanana lecteur sady tsy nanana CD dia nanofa CD 500 ariary dia efa goûter anay mpinamana natambatambatra hoe Lolita ilay CD hofaina dia alefa any an-tranon'ny namana manana lecteur CD. Kinajo a! Kinajo ilay ankizy a nirahana naka an'ilay CD, tsy Lolita no nentiny fa zaza madinika. Diso fanantenana sady tsotra fa nahita ihany taty aoriana. Coucou Mura dia mirary soa. Coucou Isa. Onintsoa. Onintsoa Rakotonirina coucou zany. Fanontaniana farany a, Hasina Rahary vahiny. Hay coucou ny Hasina, fantatro ity. Coucou Mura, nankafy be anareo sy Lolita za tamin'izany. Avy eo nisy ny rumeur be hoe accidenté nareo dia maty Lolita dia Mura naratra mafy. Hay mbola nitovy ny. Misy objection be dia be, misy hoe Lolita maty fa za naratra dia misy contraire an'izay. Andriamanitra. Lolita zao mbola tsy henoko raha tsy vao androany ndraiky io. Loza ry. Dia Mura ho naratra mafy, lasa nivavaka avy eo, dia tsy nanohy film sy hira intsony. Hoe izay izany nampatonga an'ireny vavaka be indray avy eo. Kanjo avy eo ndry hitako lasa mpidera tao amin'ny LTC, dia ohatran'ny tanaty groupe gospel koa. Dia ny fanontaniako hoe manao inona izany ndry izao raha resaka carrière? Merci beaucoup dia mirary soa hatrany. Carrière musicale moa izany ilay anontaniana eto sa hoe carrière en général sa. Sady na hatramin'ny asa inona zao nataon-dry koa. Nanolotra t-shirt mantsy satria cadeau d'anniversaire ilay t-shirt. Iretsy olona anankiroa iretsy no nampitondrana an'ilay hafatra. Aiza ity? Tao amin'ny cadeau. Tsy fantatro hoe inona ilay pejy, tsy fantatro hoe iza no nanome anazy fa dia salorako fotsiny ilay akanjo dia izay. Fa hay ve ndry no nanome an'ilay akanjo. Efa ao anaty carrière daholo ireto izany a. Nanangana orinasa, anà mihitsy ilay orinasa, marika-na akanjo, nitondra ny anarako. Tamin'ny voalohany ilay izy kay nataoko hoe Karen Douane. Bizarre be raha hoe lehilahy manao an'ilay akanjo a, dia Karen Douane marika amin'ilay izy. Zandrinay no niteny hoe aleo atao hoe cadeau. Raha henoina izany dia ohatran'ny hoe kay cadeau fanomezana izany cadeau. Ka very fa izay mihitsy no nampatonga an'ilay akanjo tonga taty amiko satria hoe mpanao cadeau nareo. Ndry ireto mpitondra hafatra ireto manahirana. Mamokatra akanjo a ny ataoko a, za mamorona an'ilay akanjo a, raha ohatra koa misy hoe orinasa te hanao commande-na akanjo fotsiny hoe an'ny zareo a, dia manao. Mahazo dokam-barotra be k'ahy ilay tao am-pejy. Mandoa vola. Zay. Farany ary, manao ahoana ny fandaharam-potoana dia manao ahoana ny carrière musicale an-dry zany izao? Tao anatin'ny 2 taona teo angamba sa 3 taona, be mpangataka be izay zavatra izay hoe tohizana ilay film. Projet eritreretina amin'ity izany a, ho tohizana ilay film fa plutôt série nanaovana anazy amin'izay mahita foana fa tsy hoe indray mandeha mijery dia tsy mahita intsony. Indray mandeha mijery dia maharitra 16 taona ny lazany. Enga anie. Misaotra betsaka indrindra vahiny tato amin'ny FAQ. Andriamanitra lasa efa tsy vitako screen izy teo. Mbola tsy vita. Io screen io aloha tena izao. Fa iza moa ianao? Io ny asa andraso aloha aloha ty tapahako dia izay tsika vao manao fisaorana. Ka dia misaotra betsaka ry Mura sy Lolita. Nahita ny vahiny tato amin'ny FAQ. Mahafinaritra be ny nampatsiahy be tena ndrekaiky eo tena tany amin'ny 16 taona lasa tany. Misaotra betsaka ilay namarika ny fahazazana na mampamirapiratra ny fahazazanay tamin'ny zavatra gasy mba nametraka an'ilay ihany izany, dia tadino izy na efa lehibe ohatran'izao andre. Ary tena hitako mihitsy ny hoe nisy engouement be tato amin'ny Facebook satria tena be dia be, 1400. Amin'ity indray mitoraka ity vao tena hoe nezahako mifantompatenana ihany, fanontaniana ihany napetraka fa tsy dia nasiako tora-po satria be dia be loatra fanontaniana tiako valiana. Mankasitraka indrindra ny vahiny tato amin'ny fandaharana dia veloma. Mankasitraka antsika rehetra ihany koa ny tsera, dia mankasitraka nanasana ny vahiny. Zavatra teneniko fotsiny hoe ezahana foana manao zavatra tsara satria ny zavatra atao ohatra ireny mipetraka foana, na mipetraka ho tsara na mipetraka ho ratsy, sady misy message ampita amin'ilay izy, dia miezaka manao zavatra tsara foana. Lao amin'izay sa hihinana? Lao sa hihinana sambosa? Bye bye.